Mahakasika ny fampianarana kosa ho mariana amin'ny fomba manetriketrika ny fankalazana ny fahavalopolo taona ny sekoly SK sy ny faharoapolo taona ny sin'ny sekoly ambony ao an-toerana. Nisy ny valandresaka ho an'ny mpampalala vaovao nentin'ny tomponandraikitra nampahafantatra ireo karazana fandaharam-potoana izay ho tanterahan'izy ireo. Lova Ramanantsoa Kristiana Kotodramanga. Ao anaty lanonana mifanesy sy manotrokotroka no entin'ny sekoly Ecole Sacré Cœur de Tanimena na SK anakatonana ny taom-pankalazana ny fahavalopolo taona ny siny sy ny faharoapolo taona ny sekoly ambony US SK manomboka ny dimy hatramin'ny valonjona ho avy izao. Maro hoentsika entin'ny SK hanamarina izany fankalazana ny fikatonan'ny jobily fahavalopolo taona ny siny izany. Efatr'andro famaranana ny taon-jobily de eo ambany ny fiahiny son excellence monseigneur Odon Marie Arsène Razanakoul dia ao koa moa misy ireo tsotsika hoe miahy manokana ny sekoly dia ny révérend frère Justin Rakoto Ralahy zay provincial ny frère ny Sacré-Cœur. Ny andro voalohany de misy fanehona n'le hoe Rosaria eto amin'ny CCSK. Ny fahaenina jona dia natsoina hoe andro ny iraisam-pirenena raha izay ny ilazana azy. Ny fahafito jona dia andro malagasy indray ny nifondrana azy ka ny mpianatra sy ny mpampianatra ary ny mpandrara dia anao fisehoana magasigasy moa zany ilazana azy. Ny fahavalo jona io zany no amarana anazy ary io dia misy lamesa goavana zany eto a zay tariny ny arsiveka sy ny nonciature. Mahatratra dimandatsy telo arivo ankehitriny nisan'ireo mpianatra manovy fianarana ao amin'ny SK ary 50% amin'ireo de manovy fianarana ao amin'ny sekoly ambony US SK.